Amkafaliantrandro hijidiana ny tokantranonao anaterananao ihany koa nisy arabana ombapirarintsoa dia manasanao mpanajana anaraka ny fotoana ny fampahalalam-baovao amin'ity aliny alarobia fahafolo ny volana marsa 2024 ity. Maneho ohatra ny fahavononany sy hanoana ny Madagasikara ny banky iraisam-pirenena eo amin'ny sehatra ny fiainana ara-tsosialy sy ny fanafainganana ny fanomezana vahaolana amin'ny fiainana ara-tsosialy tao aorian'ny Covid-19. Nisy noho izany ny fanampiana izay natolo ny mitetina $10,000 vola ravoavy sy tsiry rakotoarson. Nanolotra fanampiana mitetina $10,000 fanampiana andiany fahatelo any Madagasikara ny banky iraisam-pirenena ho fanamafisana ny fandarana asa nasionaly momba ny fiainana ara-tsosialy sy ho fanafainganana ny fanomezana vahaolana amin'ny fiainana ara-tsosialy tao aorian'ny Covid-19. No tanterahana androany teny amin'ny lapany avoloa ny fifanaovan-tsony teo amin'ny solitena ny banky iraisam-pirenena eto Madagasikara Marie Chantal Huanilgira sy ny ministra ny vola Richard Randriamandranto. Dingana lehibe tokoa no vitantsika anio ary mampiseho fa matotra ary mafiorina ny fiaraha-miasa izay misy eo amin'ny gouvernemanta malagasy sy ny banky iraisam-pirenena banque mondiale. Na dia eo aza ny resaka maro samihafa izay milaza ny hoe aiza ho aiza ny resaka fifandraisana amin'ny retim-pamatsy vola iraisam-pirenena atao misy manelitsao etseroa dia androany hitanareo teto fa mitohy izany fiara-miasa izany amin'ny alalan'ny fanohanana ara-bola. Androany moa zany dia fanomezana don no azontsika avy amin'ny banky iraisam-pirenena. Nanatrika ny lanonana teny avoloa ny filoham-pirenena Andry Rajoelina nosoritany fa namela takatra mafy ho an'ny toe-karena sy ny sosialy ny mponina ny Covid-19 ary zava-dehibe ahafahana manampy amin'ny fiarinan-doha ny ireo tokantrano isan'ny tena marefo ny fanampiana azo avy amin'ny banky iraisam-pirenena. Je suis particulièrement heureux de la concrétisation de ce projet primordial qui vient renforcer les engagements des vétérans de l'État malagasy. Cette cérémonie entérine la volonté de M. David Malpass, président de la Banque mondiale, à soutenir et à aider Madagascar dans son développement et son émergence. Ahafahana manatanteraka ny vina sy ny fampanantenany ny filoha amin'ny fametrahana ny politika nasionaly ho an'ny fiainana ara-tsosialy ihany koa ny fanampiana ny banky iraisam-pirenena. Anisany isitraka ny fanampiana ny faritra Analamanga, Aloatra Mangoro, Analanjorofo, Atsimo Atsinanana sy Menabe. Mifandraiky tsara mivela rano fahavalony ny filoham-pirenena ny fanomezana nyity vola ty. Zany hoe fanarenana ny fiainam-bahoaka, ny fiainan'ny tokantrano sahirana izay hita eto moa zany taloha 9 régions no nisitraka an'izany famatsim-bola zany tamin'ny fonds additionnel numéro 2 zany fa amin'ny F3 ty fonds additionnel numéro 3 ty zany any amin'ny 14 régions izay misy any amin'ny 29 districts. Zany hoe mahay mitombo ny district no isitraka azy. Nafainganana ny fomba namoahana ny vola no karakaraina sy vita tao anatin'ny 20 volana zany raha toa ka mitakatra amin'ny 420 volana ny fanomanana amin'ny sehatra hafa raha nambara ny solitena ny banky iraisam-pirenena. Maneho ny mafiorina sy ny fitohizan'ny fiara-miasa amin'ny Madagasikara sy ny banky iraisam-pirenena ny fanaovan-tsony sy ny fanampiana azo. Raha toa ka efa nilamindamina ny toe-drarany amin'ny Université ny Barikadimy any Toamasina dia ny mampiakapoe kosa ireo mpianatra any amin'ny Université n'Ambatondrazaka mitaky ny fandoavana ny vatsim-pianarana sy ny fampitaovana nandritra ny efa-bolana ihany koa izy ireo fa moambola izay voalaza fa miankina tanteraka amin'ny fametrahana ny filohan'ny Université vaovao ao Toamasina. Tady vaovao Daniel Janisia. Nidina an-dalambe namakivaky ny tanàna Ambatondrazaka reto mpianatra avy eo amin'ny Université Ambotsilozana sy Andrarabary mitaky ny vatsim-pianaran'izy ireo sy ny équipement ary ny diplôme. Filanjana sora-baventy sy orakoraka no noentin'izy ireo namakivaky ny tanàna izay naran'ireo mpitandro filaminana. Nandeha tongotra 17 kilometatra ireto mpianatra avy any Ambotsilozana ary dia nandrasan'ireto mpianatra avy eo Andrarabary teto Betanimena ary dia roso hamonjy ny bureau-ny Université Antsahatanteraka.
Amreo 3e année rehefa ho vacances raha nisy lesina zany tamin'ny herinandro dia efa ho vacances izy ireo zay mbola tsisy ninina azinay mihitsy dia ny zavatra angatanay aloha voalohany indrindra dia ny bourse 4 mois plus équipement dia ny faharoa home campus zahay ho an'ny fanjakana sy ho an'ny home campus zay fa mijaly zay eto Ambatondrazaka mijaly sady zaza zalahy etsenkilany anefa dia nanambara ny talen'ny université aloatra mangoro fa noho ny tsy fisian'ny filohan'ny université Toamasina no tsy mbola mahatonga io vatsim-pianarana io. Anam-pianarana feo an-dafy tamin'izany fotoana izany dia nahalala tsara fa hoe tsy eto aminay momba izany zany fa any mihitsy misy le olana. Faharoa nisy le tamin'ny zoma teo hoe tokony viré taty amin'ny comptenay le bourse. Rehefa ny antsony dafy any laka misy tamin'ny telotelo teo eo dia ilaza izy fa noho ny tsy fisian'ny président université tato Toamasina dia tsy misy tonga nanelanelana izao fitakiana izao ny préfet Ambatondrazaka niaraka tamin'ny solotena avy eo amin'ny faritra ary ny talepatry ny fanabeazana hatreto dia mbola tsy voavany olana raha tsy misy ny fandraisana andraikitra hoy ireo mpianatra dia mbola hitony hetsika nomena vola 504 ariary isan'olona moa ny mpianatra ho sarandalana ody Ambohitsilaozana. miditra amin'ny andian'ny faharoa ny tolona izay ataon'ireo solombavambahoaka TIM ao amin'ny miara-manonja araka ny fanambarana izay nataon'ny député Anarivomamo mitoy ny tolona ary mbola lafitresaka ho izy tadi-baovao vola ravoavy sy Tsiry Rakotoarsan. Mitoy ny tolona izay ataon'ireo solombavambahoaka TIM ao anatin'ny miara-manonja hoy Rakotomanjat Rodin député Anarivomamo nambarany fa miditra amin'ny andian'ny faharoa izay anapoirana miaraka amin'ny vahoaka ny marary sy ny tsy mety ataon'ny mpitondra ny miara-manonja. Mitoy ny tolona fa tsy vitany itsy mijanona teo iny fa mbola ezy lavitrezaka zany hoe midina amin'ny andian'ny faharoa ireny zao faharoa miaraka dia ny tena le hoe le vahoaka iray manontolo miara-mientana be ny mitsindry raha tsy mijery eto Antananarivo ny eto Antananarivo moa dia voateningo anao hoe matsiaro aho hoe jamarina ny tena mitondra tanàna Antananarivo satria tadidiko tsara mihitsy mpiasa-panjakana tamin'izany ny viny zany hoe dame de fer tokola juillet Zanamasina mitondra ny tanàna fa raha mato dame de fer no tena tatana tanàna Antananarivo nanapolizana ny olona nakany 60 hectares reny potra ndray izy io satria zay mahafinaritra azy manakisaka ny olona hiala ny tanàna Antananarivo fa anakisaka azy amin'ny toerana zay tsy fantatra anao tseny ianao tantara ho azy tsy fanadiny za tena miaina tao anatin'ny tantara tadidiko daholo na nanasorana ny fiangonana nanapoteny io raha matoa dame de fer nanapotika amin'ny trano zany fiangonan'ny révérend Andriamanampo Toberitrika zany nanasorana n'ireo mpivarotrona nakisaka azy misisa dia reo izy ireo dia akisaka indray dia ampijaliana le olona inona ny tiaka hoentina inona ny tiana natsarana tanàny dia ianao ve ny zavatra revirevinao no entina sa le mba revireviny le conseil municipal na le olombo fidim-bahoaka hoe ohatrohatran'izao ny endrika mba avoay izy fa tsy hoe androany ianao miteny dia raha pitso anao tonga dia napakevitra ao anatin'ny 2 jours dia tonga dia raha falenao le olona miala daholo dia reny ny efarany zay ny tantara mbola bebe tantara tsy fanadino misy eo tamin'ity fireneny dikatra zay male député mba maromaro mandato amin'ny assemblée nationale io nahitany tantara ty firenena malagasy te fa ita dia mitodika tena goavana be no nipazako ny zavatra ty. Mitoy ny tolona saika mbola tsy namaritra fotoana natanterahana hetsika manaraka ny député TIM raha ny zava-misy manohy ny fanehoan-kevitra amin'ny haino aman-jery io député TIM. Nitondra fanazavana mikasika ny fomba fiasan'ny haute cour de justice ny mpitsara Andriantinarivelo René José nanao hevitra ihany koa izy mikasika ny fanamelohan'ny fitsarana ny filoham-pirenena frantsay teo aloha Nicolas Sarkozy. Fanadihadiana vola ravoavy sy Tsiry Rakotoarsan. Miandry izay fanapa-kevitra ny antemera-pirenena amin'ny fivoriana manaraka mikasika ireo fitoriana mpitondra teo aloha ny ao anivon'ny HCJ araka nambara ny mpitsara Andriantinarivelo René José nosorotan'ny tipikambany ao anivon'ny HCJ ity ihany koa fa miara-dalana ny lafiny politika sy teknika ao anivon'ny HCJ.
Amin'ny Assemblée nationale moa zany mbola anam-pandiniana azy zareo ny amin'ny toerana izay anaovany azy. Io moa andraikitra zareo manokana fa izay aty amin'ny haute cour de justice zany dia miandry izay fanapa-kevitra raisin-jareo amin'ny session manaraka. Dia ninay dia mandinika izay dossier aty am-pelantananay izay atao hoe fangatahana apetraky ny olona na procès verbal avy any amin'ny Bianco. Ka ny haute cour de justice ny karazana institution juridico-politique resaka fitsarana izy fa politika koa ao anatiny. Dia tsy maintsy tsy afa-misaraka zany reo fa miaraka reo fa tsy afaka misaraka fa izay atao amin'ny haute cour de justice moa mampitsara anay dia mandinika azy amin'ny lafiny ara-teknika fa ao anatin'ny haute cour de justice dia misy mpoana politika tokoa satria ao ny député ao misy sénateur ao izay mpoana politika. Dia zareo mety mijery amin'ny lafiny teknika fa zahay izay miara-miasa amin-jareo anatin'ny haute cour de justice rehefa tonga ny fitsarana dia izay mijery anazy eo amin'ny lafiny teknika. No marian'ny mpitsara andriantiana Rivelo René José ihany koa fa ny fisiana porofo ihany no ahafahana mitazona tompona andraikitra mpanjakana ambony iray na tsy raha nantaniana mikasika ny fanamelohan'ny fitsarana ny filoham-pirenena frantsay teo aloha Nicolas Sarkozy. Izay no fahitany any amin'ny fitsarana anazy hoe tombona ilay izy dia mazava ho azy hoe dia izay no didiny vola. Fa tonga moa ny aty amintsika aty dia vita arakaraka ny dossier zany tsy maintsy araka ny dossier fa rehefa misy ny porofo dia misy izay ny porofo dia mety ohatrohatran'izay ny ity fa rehefa tsisy kosa ilay izy dia mba ohatran'izay koa fa tsisy ny porofo dia tsy maintsy ho afaka aloha. Na dia mbola tsy nizy aza hatreto ny fitsarana nataon'ny HCJ tompona andraikitra mpanjakana teo aloha mbola mitoy ny fandraisan'ity rafitra ity ny fitoriana ankoatra ireo antota taratasy efa napetraka eo anivon'ny antemera-pirenena dia misy antota taratasy roa fanenjehana minisitra teo aloha voarainy eo anivon'ny HCJ. Misy tokoa ny dossier aloha vao tonga eo dia mbola tena ao anatin'ny fandinihana azy mihitsy izay mbola tena ao anatin'ny fandinihana anazy hoe amin'izay toeny ho atao amin'izay dossier izay zany. Misy ny dossier mbola ao anatin'ny fandinihana izay ho toy ny atao aminy marina fa ao anatin'ny ity herinandro ity ny HCJ dia nanatanteraka atrikasa fiofanana miaraka amin'ireo rafitra mpiara-miasa aminy ao anatin'izany ny Bianco izay manao famitorana ny inspection générale de l'État mpanao tatitra ny fanadihadiana eo ihany koa ny samifina sy ny sampandraraha hafa miady amin'ny kolikoly. Notontosaina androany ny fandevenan'ireo ankizy miisa telo izay maty andrano tany Fenorivo Ambohijafy. Lanonana ara-miaramila roa sosina kosa no notontosaina androany teny Andohalo ary ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity indray ireo vaovao tapatapady. Ankizy miisa telo ka ny roa mpiray tampony indray maty andrano tany Mahaky fokontany Madiomana ny commune Fenorivo Ambohijafy. Araka fantatra dia tsy nianatra ireo ankizy ireo ka nandeha nanao baolina ary avy eo nilomano tamin'izany indrindra no nahalasa ny rano azy ireo. Zanaky ny talehan'ny EPP Madiomana na teo aloha moa ny roa tamin'ireo ankizy ireo ary ny iray kosa zanaky ny ravaviny. Notontosaina androany ny fandevenana ka dia nihidy avokoa ireo tranombarotra sy tsena kely samihafa tao Fenorivo. Notontosaina androany teny Andohalo ny famindram-pahefana teo amin'ny jeneraly major jeneraly ny tafika teo aloha izay voatendry amin'ny toeran-kafa sy ny jeneraly Marty René major jeneraly ny tafika vaovao. Teo ihany koa ny famindram-pitantanana teo amin'ny commande ny faritany miaramila voalohany teo aloha ny jeneraly Andriambao Ramisa sy ny jeneraly Saifoudine Nandrasana commande ny farim-piarovana sy fandriampahalemana Ikopa. Foanarak'izany ny faritany miaramila teo aloha izay navoazina ho farim-piarovana sy fandriampahalemana na ZDS. Sazy 5 taona tranomaizina na mandoa-onitra eo amin'ny 170 sy 400 sy 4 alina sy 920 tapitrisa ariary eo no sazy ho an'izay tsy manaja ny fioboana aty amin'ny nosy Maurice. Ofisoroana ny fiparitahan'ny Covid-19 dia miverina mioboka manomboka androany ny ao Maurice ary farana amin'ny 20 mars izany araka nambarany Premier Ministre tany an-toerana ao Malarivo fa miato avokoa ny asa rehetra ankoatra ireo sehatra tsy maintsy mihodina. Pour toutes vos installations et équipements, choisissez une marque avec certification aux normes et qualité imposée par le marché mondial. D'origine espagnole, Solera vous propose une large gamme pour toutes les catégories. Des produits soucieux de votre protection.
à la fois robuste et facile à installer, avec des composants conçus avec précision. Vous aussi, choisissez le spécialiste garanti en électricité, choisissez Solera. D'origine espagnole, représentant exclusif Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Olana nitranga atao amin'ny commune Pangabe mikasika ny famitana nataon'olona avy eto an-drenivohitra tatsa Piomby tany an-toerana no entina aminao atao anatin'ny tsy fanadihadiana izay hoentiny Jemimara Daniel sy Mamira Samuely ity. Tranga mampalahelo no niseho tany Pangabe tao Fokotany antsoina hoe Antanety sy Anosiambo. Tatsa Piomby misa telo no nofitahan'olona iray. Novidin'ity olona ity ny ombin'izy ireo misa efatra izay nitentina 5 sy 4 hetsy sy 5 tapitrisa ariary, saingy vola 3 hetsy tamin'izany ihany no mbola nalohany ilay mpividy omby hatreto. Eritaona aty aoriana satria dia ny volana Martsa 2024 no nitrangany ny fifamarotana. Mitatara ny fianakavian'ny Joniaran'ny fitsim-pahapitokisana. Raha zavatra nisy zany dia nivarotra omby ireo rafozako. Ny fotoana nivarotana ny omby efa tamin'ny 6 mars tamin'ny 2020 zany. Dia tsy momeny le olona moa zany le vola rehefa nandritra ny vanim-potoana heritaona zany izay. Ny mahatsarara zavatra ataony mbola feo eno hatrany amin'ny manodidina zany lazainy mampiasa fitsarana izy, lazainy mahay olona izy fa torio zay foana no asesiny, tsy mba misy ny fanarahana ifampiresahana fa zay zavatra ataony torio. Dia safia zany tamin'ny fotoana nangalany zareo azy taty nidy taty izy zany misy zavatra fantany eo na tsy fantatro zay antony hoe ahoana dia lasa izy tonga dia mivoaka tao izy zany, tsy nisy hoe zona zao fa dia meno gendarme moa zany dia fa lasa fotsiny tany. Jaly zany tsy mahafantatra sy tsy mahalala ty ambanivohitra. Tao anatin'ny fahasahiranana tanteraka no namarotany ireto tantsaha ireto ny ombony, entiny hividianana sakafo sy ny zavatra ilaina andavanandro ary karakarana ihany koa ny fambolen'izy ireo. Saingy tsy azo ilay vola, miteraka aretina sy fikorotana eo anivon'ny fianakaviana izany amin'izao. Nanomboka vao tsy azo zany le vola, nanomboka naririrany dia nanomboka ny fahasalamana tsy nisy. Ary dia tena hoe mikorontana na le fianakaviana kely ao raha izy menakavy kely mikorontana satria ny antony zavatra tokony mba hoentina maketsy sy makeroa lasa hoe tsy hita dia lasa aretina na zavatra mitranga. Hatramin'izao le olona tsy salama loatra zany. Manao antsoava amin'ireo manam-pahefana ireo tantsaha satria tsy vita nefa nalaina tsy nandoavana vola ireo ombon'izy ireo fa mbola manao vava ihany koa ilay mpividy satria miseho mahafantatr'olona. Matsiaro voan'ny tsindry azo ilaina ny fianakaviana iray ao amin'ny Fokotany fanisina ao anatin'ny commune Pangabe. Izy ireo izay lasibatry ny fanafiana ary dia potika fananana ny volana Desambra lasa teo, saingy ny vadiny indray no nigadra avy eo rehefa tonga teny amin'ny fitsarana ny raharaha. Mitantara ny zavatra ny ainany ity rem-pianakaviana ity. 6 Desambra dia tonga ny tamin'ny valo dia nisy nanafika zany zay dia lasa moa nandeha nitsoaka namonjy Fokotany dia zareo nandroba sy namaky ny tranonay tao nanao zay tena nandravana ny tanànanay dia no marainay dia tany amin'ny présidence zay no natory dia no maraina tonga ny tamin'ny 7 zany dia navoaka nalefa amin'ny présidence zay dia tonga tao an-tanàna zany zay efa tranondrava, omby efa naratra, sarety efa potika, efa tena rava, efa tena potika tanteraka ny fiainanay. Dia niantso ohatrany hoe manam-pahefana moa zany zay. Dia nanao constat izy. Dia avy eo dia nanatsofoka fitoriana zany zay. Dia niara-nitsofoka ny fitorinanay. Dia nanazy lazainy fa nisy naratra moa zany ny azy. Nefa zay niala vonintranga ilay zavatra fa hoe nisy nandroba dia lasa nandeha nitsoaka tany amin'ny président navitraina satria zany za vao teraka kely dia nanavitraina dia nivadiko moa nitondra ilay zazakely dia lazainy fa ilay vadiko indray zany lazainy fanamono anazy dia vadiko zao amin'izao lasa nandeha nigadra. Efa 3 volana nanomboka tamin'ny 21 Desambra zany zao ilay vadiko nandeha nigadra.
zay ny zava-nisy teo an-tanànanay dia zay zany tena hiaran-tsindro azy lena fa tena mafy mihitsy mahazo anay zay ny zava-nisy teo an-tanàna dia ny tambarinay tsy avelany aketsanay vao midiny ena ny tambary ay dia sakanany anaovana zao herisetra rehetrarehetra zao dia mandeha eny an-dalanay dia sakanany dia anaovany rahombava rehetrarehetra na zazakely na vehivavy ara dia fa zay zany mahazo anay dia tsy afaka mivoaka noho izany zay fa dia mipoka ao an-trano fotsiny nefa mifidadavana efa tena mafy mahitsiny dia zay mba hitarananay zany rehetanany zay misy otrany hoe likilikimpiaramonina zany le izy zay ny zava-nisy teo an-tanànanay dia nanatsofoka fitoriana zany zay le fananana zavatra very potika ny dalona indray zany zao no midratra aiza ilay anaran'le tanàna Sesinana. Ivadika lafim-baovao hafa mihitsy kosa indray isika ny 13 sy 14 marsa ho avy zao no ankalazana ny taom-baovao malagasy amin'ity taona 2020 sy 2020 ity toerana maro samihafa no ahitana lonana mpankalazana miavaka. Akoatra ny eny amin'ireo toeram-pankalazana mahazatra eto Andrenivohitra dia isany ahitana izany eny amin'ny ivon'i Madagasikara, rovan'Andriambahoaka Afovoatangy sy any Moramanga. Fanadihadiana vola ravavy sy Tsiry Rakotoarsan. Irasan'ny malagasy rehetra ny taom-baovao malagasy ka tsy tokony hijanona eto Andrenivohitra sy ny manodidina ihany fa tsy maintsy atao mahenika ny lavaliny nosy. Taorian'ny Fevriambe no tarihan'ny fitoasina niarahana tamin'ireo ampanjaka olobe sy ireo mpitazona fomban-drazana avy amin'ny faritra maro manerana nosy dia atomboka amin'ity taon'ity ny fampivelarana ny fankalazana ny taom-baovao malagasy any amin'ny faritra samihafa ka hanokatra izany ny ao Moramanga. Taom-baovao malagasy any malagasy rehetra tsy manavaka foko ary tsy manavaka fomba. Io ny teny filamatry ny fankalazana ny taom-baovao malagasy mianka avy eo anivon'ny fibetrany kulturaly malagasy. Ny taom-baovao malagasy dia sehatra avo indrindra azo iraisana eo amin'ny fomba malagasy. Fotoana fandinihantena ho an'ny tsiraray ka mahatonga azy idio anala zay ratsy tsy mety aminy, angataka tsodrano eo amin'ny ray aman-dreny mba isy olona hafa atsapa ny fiainany ary mamela azy avitany ny tanjony sy mirary soa azy. Ananany rindram-piainana ka ametraka ny fiandohana mba hitsinjovana ny lalaka izorany. Ny fijery ny trano kulturaly malagasy sy ny fitoasany zany dia efa misy rindra ara-boajanahary sy fivoaram-piainana tsara ho anao fa ianao no mandaminy izany. Ka eo zany tiako tiana ho ampifantarina noho ny vahoaka mibezana zany izy io. Tanony zay zany dia tonga amin'ny toerana anankiray atao hoe afisinana, ranodinena le zavatra, ranodinena zany le zavatra dia lavidavitra ihany. Ka nanapa-kevitra zay fa atao ao amin'ny ny ambezan'izany hotely izy io no atao. Ka ao zany misy lalonana tsotsotra. Hitarika ny fankalazana miavaka ny taom-baovao malagasy ny tosy ny fikambanana Mandragombato ivondrona andreo avy amin'ny faritra atsimon'ny nosy. Ny 13 ny volana marsa zay manomboka amin'ny 4 hanao karnaval miala eto andeha makany amin'ny cité any hiatsona vahoaka malagasy rehetra mba hakalaza an'izany hoe taom-baovao malagasy izany. Ny alina an'io zay io karnaval io hoarahana rendrina ny afo-tsy maty izay tsy maintsy ho atao eto amin'ny toeran'ity ihany koa. Ny 14 ny volana marsa zay hisy ny vonomby ho atao angatana fitahiana amin'Andriamanitra Andriananahary sy fisaorana satria tsy maty fomamanaina amin'ny loza rehetra izay nandalo. Ny atao koa aorianan'izay misy ny fampifinanana ny vary amindronono tondratantely izay fomba mampanao natao hatr'izay. Aorianan'izay misy ny fiarahana amin'ny sakafo amin'ireo ray aman-dreny nofikena amin'ny tam-pihavanana zany. Ary misy koa mitsodrano izay ho atao n'ireo ray aman-dreny ara-drazana izay ahitana ny Katibo Emmanuel avy any Vatomasa Volopeno ary ahitana ny Sahabe ny Zanahary Anabo ao amin'ny Varavaram-balo any Akaboka any Marovoay.
amin'ny akabeany dia mitovy ny fandaram-potoana ny 13 mars ariva no andrehetana ny avy tsy maty arahina fanaovana rendrina sy tsy mandrimandry ary fiaraha amin'ny totorepika. Ny 14 mars maraina kosa nanaovana ny fidiovana ny tsodrano finanana vary amin'ny ronono tondra tantely ary ny fizarana nofokena amin'ny tampihavanana. Ny tanjona iraisana dia nisy ny fifamelana fiavozana ary ny fiatsaram-piainana eo amin'ny tsirairay mandritry ny taona vaovao. Anisan'ny singa iray izay manamarika izay fankalazana ny taom-baovao malagasy izay ho tontsaina amin'ny farany ity herinandro ity moa ny atao hoe fafirano, manana lanja izany fomba malagasy izany araka izao fanampanazavana izay hoentsy ny Rason Erjosson mpitahiry vakoka izao. Ny taom-baovao malagasy dia vanim-potoana ifaranany taona, hivalona sy andraisana ny taona vaovao. Fantantsika fa ny andro farany amin'ny taona dia nanao ny fidiovana ara-panahy ny malagasy. Ny ampitso maraina kosa dia midio ara-batana, zany hoe ny fanahy aloha no midio amin'ny taona malagasy satria iny ny fanahy ny maha olona aorinan'izay dia diovina kosa ilay tontolo ara-batana. Ny ampitso maraina zany dia manao fafirano ary le fafirano dia midika hevitra anankiroa. Ny voalohany dia fanadiovana ny ratsy ny loto eny amin'ny vatana, fa iray ihany koa dia ny lehibe indrindra ao anatiny eo tsy adino dia ilay hoe ilay rano afafy iny dia le hasina le aim-panahy, satria tokoa matsy ny taloha tsy fantatritsika angamba na tsy nampahafantarina antsika dia raisin'ny ray aman-dreny ny antom-panahy ilay rano dia sotrony ao am-bava dia afafy, zay no antsoina hoe tsodrano am-bava. Dia le rano mihitsy ny tsofina makany amin'ny mpanatrika rehetrarehetra mba ho tonga any amin'ilay olona manodidina ny vady aman-janaka, ny taranaka, ny mpiarabelona, lay aim-panahy avy ao anatin'ilay ray aman-dreny, ny fahendrena sy lay fanahy maha olona tonga ao aminy. Ankehitriny kosa izy dia efa arahana hoe tsodrano am-bava, zany hoe ireo teny firariana soa, ireo teny firarinany tsara, ireo teny firarinany fahombiazana rehetra zay avoaka, satria ny teny dia Andriamanitra, ny teny avy amin'Andriamanitra dia ray aman-dreny sy olon-teny an'Andriamanitra no mamoaka n'izay fafirano zay. Saingy tsy adino fa zava-dehibe ilay fanao hita maso, ilay tandindina hita maso dia maka rano atao anaty lovia na atao anaty tavoahangy na atao anaty vera ny ray aman-dreny dia afafiny amin'ny fiarahamonina mivady aman-janaka mba ho tonga ilay any amin'le zanaka sy le taranaka ilay rano voasina avy amin'ny alalan'ny teny, ka ny teny dia manakasina, manana hery miatra amin'izay rehetra mandray azy. Ko na mino ianao na tsy mino ianao zany rehefa tonga any aminao iny hery avy amin'ny teny sy ny rano iny dia miatra amin'ny fiainanao iny zavatra iny. Zany ataony anatin'ny atoko-pivavahana, ataon'ny olona rehetra ray aman-dreny na eto Madagasikara zany any amin'ny toeran-kafaka. Isan'ny mampiavaka antsika dia amin'ny taom-baovao malagasy no irariana soka amafazana rano atao hoe fafirano amin'ny piraitany-drazana sy amin'ny ankohonana. Vaovao mahakasika ny fizahan-tany kosa indray ao anatin'ny fampiroboroboana ny sehatra ny fizahan-tany, indrindra moa fa ny fizahan-tany anatiny dia nikarakara ny anjian'ny faharoa amin'ilay hetsika tsenabe ny fizahan-tany sy ny ministeran'ny fitaterana ny fizahan-tany ary ny fizahana ny toetry ny andro miaraka amin'ny bureau national misana ny fizahan-tany sy na ny ONTM amin'ny akabeany dia nahaliana ny olona ny andro voalohany tamin'izany hetsika izany izay tontosaina etsy Antaninarenina. Alova Ramanajosy Mami Rasoanef. Nahasarika mpitsidika maro ny andro voalohany sy ny lahetsika tsenabe ny fizahan-tany karakarain'ny ministeran'ny fitaterana ny fizahan-tany sy ny fizahana ny toetry ny andro miaraka amin'ny bureau national misana ny fizahan-tany na ny ONTM etsy amin'ny zaridaina na Antaninarenina. Maro ireo nahatsapany mahazava-dehibe ny fampahafantarana eo amin'ny samy malagasy ny akantony nosy. Misy sady mba eto Madagasikara ihany dia mba tsara malala bebe teny mahafinaritra ka mahafinaritra satria matetika isika tompony indray tsy malala ny antsika tsy aleo ve mba misy ohatran'izao. Ho fampiroboroboana setry ny fizahan-tany dia maro ireo zava-baovao nentin'ny mpikarakara tamin'ity andiany faharoa amin'ny tsenabe ny fizahan-tany ity. Voalohany indrindra mitombo ny isan'ireo mpandray anjara, midika an'izay zany mitombo ny isan'ny tolotra ho hita amin'ny mpanjifa.
faharoa isaky ny trano eva anankiray ny trano eva ray a mety misy mpandray anjara anankiray na roa arakaraky ny fandaminana isaky ny trano eva anankiray a dia misy tolotra miavaka anankiray asehoan'izy eo zay moa zany tena ary amin'ny trano eva ny tour opérateur sy ny agence de voyage ny tena nametrahana an'izay fa ahita tolotra miavaka koa nareo any amin'ireo karazana mpandray anjara akoatran'izay a dia misy tolotra ato a tsy hitanareo tamin'ny andiany voalohany fa novolavolaina manokana mihitsy araka zay fanamariana voaray zay fangatahana voaray taloha dia nanamboarana tolotra mihitsy hoe mba izana mifanaraka kokoa amin'ny filan'ny mpanjifa eto Madagasikara. Agence de voyage, tour opérateur, biroparitra amin'ny sanany fizahantany maro samihafa na tratra raiky amby efapolo isan'ireo trano eva tazomin'ireo mpampiranty samy mpisehatra eo amin'ny resaka fizahantany avokoa tamin'ity andian'ny faharoa ity. Samy manana ny tolotra omeny tsirairay toy ny vakansy tsara sady mora. Tsika malagasy tsy maintsy mba alefa vakansy tratran'le aretina lavatsika dia alefa mivoaka tsika manana toerana eto Madagasikara betsaka ny tsara nefa tsika malagasy ndray tsy mahita an'le mihitsy dia zay tena concept avy. Mbola manana roa andro ireo mpitsidika hatongavana eny amin'ny zaridainana Taninarenina. Iverenantsika kosa ny ako ny fankalazana ny andro ny vehivavy ny karakara hetsika ara-pahasalamana ny commune Antananarivo renivohitra sy ny Amita tamin'ity androany ity dia teny amin'ny CSB Ambohidrao no nisiny izany hetsika izany fanadihadiana Lova Ramanatsoa sy Mamy Rasoaneva. Olona mahery ny 50 eo no nisitraka fizahana ara-pahasalamana maimaim-poana androany nandritry ny hetsika ara-pahasalamana ny karakarain'ny commune Antananarivo renivohitra sy ny Amita teny amin'ny CSB Ambohidrao. Hetsika ara-pahasalamana tafiditra trany ao anaty fankalazana ny andro iraisam-pirenena ny izoan'ny vehivavy. Satria moa andro ny vehivavy zao dia ny commune urbaine Antananarivo zany dia manao an'izao hetsika zao isaky ny firaisana enina dia anisan'izany ny eto Ambohidrao dia izahay tokony andraikitra ara-pahasalamana eto anivon'ny Amity zany dia mandray anjara amin'izao fankalazana ny andro ny vehivavy izao dia ny tena votokoatsanay zany amin'izao dia mizaha marary zany hoe mizaha ny fahasalaman'ilay olona zay tonga manao fizaham-pahasalamana ary manome fanafody maimaim-poana an'ireo olona zay tonga mizaha fahasalamana amin'izao andro anio izao. Itoy hatramin'ny alakamisy 12 Martsa ty hetsika ara-pahasalamana izay tafiditra ao anaty fankalazana ny andron'ny vehivavy ity eny anivon'ireo toby fitsaboana amin'ny tsinjara amin'ireo boriboritany enina eto Antananarivo. Mbola betsaka kosa ny zoa izay tokony sitrahany nefa tsy sitrahany ireo vehivavy manana fahasembanana. Isan'ny nitondran'izy ireo fanapanazavana izany androany nandritra ny fankalazan'izy ireo ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy izay notanterahana tetsy amin'ny UNAM Beorizika. Jemimara Daniela sy Mamy Rasamboely. Tahaka ny vehivavy rehetra dia manana zo feno tokony hositrahany ny vehivavy manana fahasembanana. Ao anatin'izany ny resaka eo amin'ny fananahana sy ny fandrindram-piterahana. Isan'ny noresana izany androany nandritra ny fankalazan'izy ireo ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy izay nataony tetsy amin'ny UNAM tetsy Beoririka. Mila fanentanana misimisy kokoa ireo vehivavy manana fahasembanana eo amin'izay resaka fandrindram-piterahana izay. Anjara toeran'ny fampananahana sy ny planiny familial eo amin'ny vehivavy manana fahasembanana. Dia ny faharoa ny anjara toeran'ny tenin'ny tanana ho an'ny vehivavy marenina ary ny fahatelo dia ny vehivavy manana fahasembanana manoloana ny familana. Mila fanentanana betsaka sy fanazavana ny vehivavy manana fahasembanana ampahafantarana azy fa toy ny vehivavy rehetra dia zoany tafiditra ao anatin'ny zoany zany fa tsisy afaka manery azy mihitsy zany amin'izay manana zanaka na tsy ananany na ny isan'ny zanany sy izay rehetra tsy prie momba amin'ny planiny familiale satria be dia be amin'ny vehivavy manana fahasembanana tsy malala azy zany. Betsaka ihany koa ireo foto-drafitrasa eo anivon'ny toeram-panjakana maro no tokony hatsaraina sy ahafahan'ireo vehivavy manana fahasembanana mivezivezy.
androany zany nararotina nampahafantarana ny zareo reo karazana zo izay mitovy amin'ny zon'ny olona normal rehetrarehetra ihany le izy fa miampy fotsiny any resaka hoe foto-drafitrasa izay tsindrinay sy entanilay mafy amin'ny mpitondra fanjakana hoe mba atsaraina le foto-drafitrasa zany ahafahan'ny olona mana fahasembanana mivezivezy amina indrindrandrindra ampirao-panjakana indrindrandrindra reny hoe trano misy étage maro reny mba ahitana zany fitondram-panjakana sy izay manana fahefana amin'izay anatanteraka le hoe rampy ho an'ny olona mana fahasembanana ara-pianona zany dia mitaraina mafy zany zahay dia manentana ihany koa zay ho an'ny ainao manjery tsy miankina fanjakana mba hisy ihany koa iny fandikana teny satria efa mihamaro zany olona mana fahasembanana ara-pianona mijery an'ilay manjery nefany tsy afaka mahalala sy mahare tsara an'ilay vaovao izy. Araka izany dia tokony homena ireo olona manana fahasembanana ny zony indrindra eo amin'ny fampalalam-baovao izay isany notsindrin'izy ireo. Avao roa andro mosika izay no nankalaza izay andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy izay. Ny vehivavy izay manana anjara toerana lehibe eo amin'ny fampandrosoana ary dia manana anjara andraikitra ihany koa eo amin'ny firenena. Ny mikasika ny mahazava-dehibe ny fitantanana ny vehivavy sy ny resaka tsy fandriampahalemana ao anatin'ny komina Ampangabe no resahan'ny ben'ny tanàna Ampangabe ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Tokony maronisa ny vehivavy mitondra sy mitantana eo amin'ny firenena noho ny fanana ny vehivavy toetra miavaka entina mampandroso sy mitantana araka ny tokony ho izy. Rahantsika rehetra malala fa mifody teny firenena dia avy amin'ireny ho anahy manokana ny reny na ny vehivavy mitondra na mitantana firenena dia anisan'ny vehivavy mandray anjara ny amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara. Ny vehivavy mitantana na mitondra firenena ihany koa dia taratry ny fandrosoan'ny firenena satria ny vehivavy dia mijery ary mitaky ny fidivinjo amin'ny lehilahy hatrany. Tokony ho maronisa ihany koa zany vehivavy mitantana sy mitondra firenena satria mahatsapa hoe rehefa ny vehivavy no ao anatin'ny fitantanana dia manana tahotra bebe kokoa, matahotra ny tsy ahavita dia tena miezaka amin'ny asa fampandrosoana isan-karazany. Matahotra ihany koa sao anaonao foana dia miezaka mandeha amin'ny fahitsiana dia izay no hitako hoe tombony amin'ny fitantanana na ny fitondran'ny vehivavy. Ny vehivavy mitantana ihany koa dia tsapako hoe somary ankatoavin'ny vahoaka kokoa satria matetika ny lehilahy tsy dia tena manao asany fo loatra fa ny vehivavy amin'ny maha-olony fo azy dia lasa akaiky ny fony rehetra. Isan'ny ben'ny tanàna vehivavy mitantana ny komina Ampangabe i Ramaefarivo Ertina Aimé ny resaka alatromby no tranga matetika miseho ao amin'ny komina Iadidiny izay anaovany Antsoavo amin'ny manam-pahefana isan'ambaratongany. Ho an'ny resaka alatromby dia mba manao Antsoavo izay ho an'ny tompona andraikitra izay manandrefy azy satria dia saika lasibatra avokoa ny isan-tanàna amin'izay resaka alatromby izay. Matetika nisy fotoana teo alohaloha teo dia saika isan-kerinandro mihitsy dia misy fokotany veromby foana dia izay no anaovanay Antsoavo ny amin'ny fanampiana ny mpitandro ny fandriampahalemana satria ny gendarme eto amin'ny komina Ampangabe izay vitsy dia vitsy misahana komina anankitelo manodidina fiadanana Ampangabe Mahireza ka izay no angatahanay fiaraha-miasa aminareo tompona andraikitra ny fandriampahalemana hijery akaiky izay resaka alatromby aty amin'ity faritra tsy mikopa ity izay. Azo atao milamina kosa ny komina Ampangabe amin'ny ankapobeny ankoatra io resaka alatromby io. Anisan'ny nankalaza ny valomarsa ihany koa ireo fikambanam-behivavy any Toamasina ny alatsinainy lasa teo nanamarin'izy ireo izany fankalazana izany ny fambolekazo lehibe izay notontsaina tany Folo Pointe. Aro avy hatrany tadipo avao miaraka amin'ny maresaka Miray.
Ny fambolekazo no vahaolana voalohany entina miady amin'ny fiovan'ny toetrandro noho izany dia fambolena zanakazo miisa ray alina tamin'ny velaran-tany 7.5 hektara tao Folo Pointy no nentin'ireo vehivavy tao Toamasina nanamariana ny andro iraisam-pirenenan'ny vehivavy ny alatsinainy 20 Marsa teo. Viavy mijoro ho tompona andraikitra amin'ny fiainana mba ho tombonsoan'ny tegnany manokana sy ny ankohona. Mikajy sy mikolokolo ny tontolo iainana manodidina azy ary sahy sy vogno mandray andraikitra amin'ny firenena mba ho tombotsoa sy fampandrosoana ny firenena misy azy. Viavy manana andraikitra sy adidy mitovy zo amin'ny lehilahy no takiany firenena malagasy. Ka eto dia mirary soa antsika viavy jiaby tsy ankanavaka samy hahita ny soa sy ny tsara. Fotoana fanamafisana trany ny fitakinan'ny zon'ireo vehivavy ny andro ny 20 Marsa io kosa ny filohan'ny federasion'ireo fikambanam-behivavy any Toamasina na ny FEDAFTO. Tsy midika akory izany fa hoe tsy hanana ny anjara toerany amin'ny maharay mpianakaviana azy ireo lehilahy. Inona moa ny andron'ny vehivavy dia ny fahatsiarovantsika ny fitakiana izay nataon'ireo vehivavy zokintsika ray aman-drenitsika taloha. Antsika keo efa azo lazaina miaina amin'izany fitovian-jo zany. Efa maro ny vehivavy manana sehatra, mitazona sehatra ataoko hoe ambony mitovy amin'ny lehilahy. Proof zany fa efa misy ny fitovian-jo. Kanefa ao anatin'izany dia mbola maro ny zo takiantsika. Na tsy hiteny ohatra ray fotsiny dia ny hoe antsika vehivavy izay ao anatin'ny tokantrano raha misy sanatrian'izany ny fiafarany ny fiarahana ao an-tokantrano na ataoko hoe fahafatesana dia tsy mandova mitovy laharana amin'ny zanakitsika antsika viavy fa amin'ny laharana fahafito na fahavalo. Anisany nandray anjara mavitrika tamin'ity fambolekazo ity ihany koa ny vadin'ny gouvernoura ny faritra Atsinanana karazana zanakazo 4 no novolena nandritra izany dia ny kininimpotsy, kininina manitra, filao ary antafambazaha sady ilaina amin'ny fitsaboana ireo no miaro ny nofotany ihany koa. Dia izay ihany koa no netiko nanakatona tanteraka ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity. Mankasitraka anao izay nanaraka izany hatramin'ny farany, manasa anao ihany koa mbola hanaraka an'ireo fandarana izay fanomanao anao eto amin'ny fahitalavitra MATV. Ny tena kosa dia mametraka indray ny veloma mandrapitafa.